Orange, eo anilanao. Manolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mpanjaka vavin'Ambohijavona. Nosoratan'ny RCS. Nirina. Nofy. Oloravaka. Lain Rakotoarisoa. Ary Vony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Ô ry ilo a! Ilo any ô! Kiala ilo kely a! Neny a! Zay indray ilay feom-bavy antitra. Dia, dia tia indray koa ilay toerana. Tsy miova mihitsy. Ala mikitroka saro-javona. Ahenoana korianan-drano misasasasa any ho any. Tsy miala fa eo foana koa feon'amboadia sy vorondolo. Mively amponga sy mihorakoraka mampihoron-koditra. Fa aiza ary aho e? Dia, dia iza izany izany vavy antitra tsy mitsaha-manonona ny anarako izany? Kiala ilo kely a! Efa vonona be re tsindriko a! Efa ho tonga ange ho any fotoana e! Fa fotoana inona foana anefa izany lazainao ahy izany e? Dia iza koa ianao? Dia aiza? Fa maninona no tsy mifanatri-tava amiko? Inona no ilanao ahy? Efa hoe mbola hahita aho andriko fa kalama fotsiny. Aza taitra. Fa raha tena tsy andrindriko intsony le fotoana dia horesahako Radoro e! Izy no mahalala ny ahy toy izao rehetra izao. Eloana! Eloana kely ô! Pause amin'izay mandeha mianatra rehefa efa maraina ny andro e! Efa amin'ny 6 maraina anie izao e! Ho avy ô! Eloana, tsy mikasika an'i Jojo eo andiviany mihitsy ny anao vavy vazaha ihany ny ataon'ny maty banjina amin'ireto maso boleta tsy menatry ny tifitra ireto. Eloana a! Ho tara eo ange ndry ity e! Dada, Hum? fa tena tsy mahalala n'inon'inona momba ilay resaka ao Fakomaly iny mihitsy ve hoa ianao io e? Hodianareo mitapy foana ny olona isak'izay miresaka aminareo. Eloana a! Tsy efa niresaka mahakasika an'izany moa tsika mianaka? Tsy fantatro aza ny zavatra lazainao izany. Mba marina e! Nefa dia mbola averina ao amiko foana ihany ny fanontanianao. Hum! Mino ianao? Eny e! Tsy fantatro izany Ratelomaso Ratelomasinao izany fa hano ny anona. Eny ary ko! Aleo moa dia atao an'izany rehefa izay ny valiny mba hitanareo hamaliana ahy. Sady ianao koa ange efa tenenina foana amin'ity fatipatin'horonantsarinao ity fa tsy laitra mihitsy e! Hum! Izay indray ilay feo a! Maninona? Fa hono aloha e! Nanomboka oviana moa izany aho ity mijery horonantsary mampihoron-koditra? Dia nanomboka oviana no nanofy ratsy ohatran'io? Asa! Iza moa no mahalala fa ny hitan'ny masoko ny any ambarako. Chut! Voky aho fa rahariva indray mihaona ka! Ianareo izany foana isaky ny mba liana te hahamantatra ny anton'ireny nofy hafahafa ireny aho. Ô Rafotsy a! Eh! Tsy mifantoka mihitsy ange nareo izany e! Mba hamohay machine à calculer ihany aloha aho. Ah! Ah! Ndry ve miresaka amiko e? Ah! Azafady akia fa ohatran'ny somary variana aho. Oah! Dray hoa ry Lala! Fa azon'ny inona mihitsy kala vavy ity e? Jereo ange fa na ny boky vakian-dry aza mitsongolika e! Angaha? Tena marina. Hum! Tena ampidino ety an-tany mihitsy moa ny sain-dry ity ka. Aza avela mitsingevana eny ambonin'ny rahona intsony. Lany andro fotsiny ve rangahy maka aty amin'ny tranomboky aty tsika raha ohatr'izao foana. Hanao famerenana an-desona sy fanazaran-tena amin'ny karazam-pampiasana ange ry kala no nalehantsika aty e! Tena azafady akia a! Tsy haiko fa lasa any amin'iny toerana iny sy ilay vavy antitra iny foana ny saiko. Mandreraka koa rapapa an'ilay tsy mety milaza amiko n'inon'inona. Hum! Mety ndry mihitsy hoa zay nefa diso matahotra mpamsa loatra amintsika ilay tratra hariva aty amin'ny bibliothèque foana. Tsy moramora koa ange ry kala ny famakivakiana iny Anjanahary iny isaky ilay tsika hariva tsy mahita bus ireny intsony e! Dia mety ho izany tokoa ve hozy izy ndry? Hum! Tena sûr fa mety izay mihitsy ny anton'io. Aa! Dia ao amin'izay aloha hiaraka hatrehana ity matrice matrice ity ka! Tsy hanampy antsika amin'ny validation ana semestre mihitsy akory izany Ratelomaso Ratelomasondry izany. Eh! Efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy a! I Wonder le akama nandrasanao, tsy niova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny Akama Plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny Akama Full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be Connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao noho ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady maloto ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Allô? Allô? Fa aiza ihany e? Efa aty an-dalana aho a! Taraiky tany amin'ny cyber izay rehefa avy any amin'ny bibliothèque dia tsy nahazo bus intsony. Izay nandalo rehetra nefa efa feno hipoka avokoa. Dia ndry sisa miaraka any? Za sy Aliko. Hay ve e! Alefa ho tsenaiko any nareo mirahavavy e! Ka efa eto Anjanahary izay fa aza mankaty intsony e! Aa oa! Efa an-dalana io. Eny ary e! Izay ataonareo any fa tapaho amin'izay fotsiny aloha ilay appel sao dia misy mpanendaka mahatsikaritra aty izay. Eny ary e! O ry Loana! I Loana! Ahoana akia? Jerendry ingahy io olona misaridina be eo alohantsika io e! Aiza izany? Io! Andraso aloha hoe ho averiko ampidirana anaty kitapo ity telefaoniko ity e! Aiza? Ah! Trekako ô! I, i Alimo a! Tsy, tsy tony very kala izany mpamosavy izany. Jereo ndry ange e! Misarakorako be manakona ny tavany ny volony, mivonto menaka be ny vatany. Tena, tena tsy mahetsika ry kalanina ity a! Tena marina e! Tena vahotra, tena vahotra ny lohaliko izany. Ka izaho indray nefa mahagaga fa ohatran'ny tsy matahotra no tsy manin-tsy maninona. Mamikira akia dia andao mandroso miadana a! Ka efa hoe tsy afaka mikisaka ho any tongotro fa ndry ve tsy lazana an'izany e! Tena, tena ohatry ny volo be mihitsiny. Ny lohako koa ary izany tena misavoritaka be. Ouch! Ary inona ry kely ity ataony? Eny hoa. Toa somary aingany kely ny volo manandrify ny ila masony dia, dia mitsiky amin'ny fitsiky mampivarahontsana be ity izy. Dray! Dia rehefa izay indray dia heno fa tamy manantona antsika. Niondrika nanoloana ahy dia nanoroka ny lohatongotro sy nanosy menaka azy tamin'ilay menaka namonto ny vantany. Ah! Izay ry Loana! Afa-nihetsika ihany aho. Andao amin'izay isika hiala teto malaky ka. Tena hafahafa izao zavatra hitan'ny masoko izao. Tena marina e! Tena tsy te hijanona maharitra intsony aho fa sao dia miova hevitra eo io. Ka ndao ary e, malakilaky ndry. Eloana. Io indray fa manomboka ilay fihetsiny mahasorena ahy. Mamikitra ny sotrony sy ny manapaipaika izany amin'ny latabatra izy no mifidirika mafy akoho. Tena marina raha hanaiky ny miray intsony eto aho. Fa misy inona ry Ilo a? Tena tsy azoko mihitsy izao fihetsikao izao a! Hum! Tena mbola ho tianao fanina ihany ry Dada a! Tena tsy manam-panazavana omena ahy mihitsy ve ianao amin'ny zavatra rehetra notantaraiko anao izay? Ka inona ary ny fanazavana andrasanao avy amiko a? Sa heverinao fa tompon'antoka amin'izao zava-manjo anao izao aho? Eh! Inoako tena inoako izany. Mila fanazavana avy aminao aho. Ka tsy ananako ny zavatra takianao e! Tsy mpaminany aho na ombiasa fa raha izay mba nanoko sikidy kely aho mba namantarako ny zavatra tianao fantarina. Soava mandry e! Dada! Dada hoa! Iloana! Iloana kely ô! Ô ry kiala Iloana! Mivoaza rehetra e! Atolotra ny fotoana! Mifohaza hoa! Kay! Mama! Marary be izany lohako izany. Tena mavesatra be mihitsy. Drekako a! Fa ahoana koa ireto robe fampiakarana sy voaly miloko mainty anaovako ireto? Jereo fa na ity fehezan-draozy akaikiko ity koa aza dia mbola miloko mainty ihany nefa dia tsy raozy artifisialy fa natoraly mihitsy. Fa ahoana ary izao e? Inona izany feon-dokanga mandratra sofina izany dia dia aiza aho? Sa anaty fiangonana? Nefa raha anaty fiangonana dia nahoana ny sarina tanam-bokovoko mivadika no tazako ery amin'ny alitara? Dia nahoana koa no izany melodie mandratra sofina be izany no re manakoako ato? Dia, dia iza koa ireto vehivavy sy lehilahy manao fitsiky mampivarahontsana sy mifitirika be ahy ireto? Amin'izany manao fijery havanana sy havia. Ary mena milokon-dra daholo ny lokon'akanjo anaovan-dry zareo. Dia mitana labozia mainty efa mirehitra ihany koa ry zareo. Ah, ah, tena tsy ajanon'ny ireto intsony aho ka. Tena mihoron-koditra aho. Aleo taritarihako any ity robe ity na mavesatra ela tsy ho tondrako aza fa aleo ny varavarana no tinganina. Aiza ho aiza ny lalana mivoaka? Ry arindry kosa kay ka. Dia aleo miarina teto dia atao katoka ny tongotra. Izay fa tafarina a. Ry aleo amin'izay mandeha. Andriamanitro ô, nihidy tampoka ilay varavarana vao tonga manoloana an'izany aho. Dia, dia izany nihofarako an'izany daholo koa ilay olona teo. Fa ahoana ary izaho e? Inona mihitsy no mahazo ahy ity? Ary tanan'iza daholo koa izany tanana mamanala be ireko mandramby ahy izany? Toa, toa tanana. Mangatsiaka sady hatsatra. Neny a! Maty aho! Avelao-nareo aho! Aza roridroritina ohatran'izany aho! Avelao aho ah! Tsy mila entinareo eny ambony alitara izany ah! Neny! Kay! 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 Avelao aho ah! Avelao! Dia tena ndry sy ny faty mitsangana mitovy amin'izao endriky ndry izao. Fa manina akia? Ka jereo ange ity ndry e! Tena lali-maso be mihitsy. Fa tsy natory indray nga ndry io alina ka. Ahoana ary akia ny fomba atoriako amin'ireny zavatra rehetra niseho ireny e? Eny e, marina koa aloha izany e. Na izaho tsy ho eo amin'ny toeran-dry aza ko. Sady mety mbola nanofy ratsy koa izao ndry e! Taorianan'ireny tranga hafahafa hitantsika mirahavavy ireny. K'inona indray? Ary ny mampiasa ny saiko a, dia izy tsy miha ratsy sy miha valalanina andro aman'alina ity ihany. Jereo nge e, jereo ndry ny tanako. Andre kiako, fa inona koa ity ohatry ny mamariparitra be amin'ny rantsan-tanan-dry ity? Toa ohatry ny ireny hoe nitsovaka ireny ange izy izany e! Nanofy aho alina e, nofy tsy tiako eritreretina mihitsy. Nanofy fa nofofoina tandindon'ny vady andefimandry rony. Ireny holatra hitan-dry amin'ny ratsan-tanako ireny dia ilay peratra mena niafina tsofin'ny ratsan-tanako. Andriamanitra o! Tompo ô, fa inona daholo kay izany zavatra lazain-dry izany a? Tena lasa mampatahotra an-dry ity ry Loana a! Ratsy fa ho tantaraiko an-dry hatramin'ny voalohany mihitsy ilay nofy e! Vaovao be ny vovon-tsavony Vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Angamba fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mpanjaka vavin'Ambohijavona. Nosoratan'i RCS. Nirina, Nofy, Oloravaka, Lain Rakotoarisoa ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.